izay ity tonga dia fantapantatrareo ihany ho an'izay tena efa mahafantatra anazy a. Ho antsika izay mbola tsy mahafantatra anazy dia aleo izy hiteny ny tenany hoe ahoana hono ny inona moa izany maresaka moa izany, iza moa izany ilay mihaona amintsika eto. Voalohany teny aloha faly miarahaba anareo izay mamaky an'ity mijery an'ity vidéo ity a. Dia za moa zany araka ny tenenina misy efa mahay mety misy tsy mahatadidy nefa nahay aho fa Stéphane anarako a. Mety hoe pazzapa trois zany nahitana anahy efa old be efa ela fa amin'izao zany miverina hametraka an'le tegna hoe avy aty aminahy. Satria nahaizana anahy tamin'izay zany resaka interprétation hoe anaty agnatin'le émission zany, agnatin'ny émission iny monko zany interprétation daholo hira mandeha fa zao zany vao tena mety andatsahana an'le rivy avy aty amiko zany mba mety hoe fotoagna na époque zany afaka hoe hizarana an'le izy am'zay, ya. Be dia be manko ny mametra-panontaniana amin'izany hoe nankaiza ary raha Stéphane tao aorianan'ny Pazzapa Mbola velona. Tao aorianan'ny Pazzapa manko dia ny nilalao film aloha. Ya, Nilalao film. ya, ireo moa zany izy io matetika zany Zagnahary io magnamia talenta io tsy magnamia araiky fa amian'ny raha maromaro Sasany moa azo aseho olona, sasany tsy azo aseho olo fa antegna edy mahay azy fa le azo zaraina moa zany azo zaraina. Ka tamin'ny fotoagnany regny misy olo magnontany zany hoe anao ve afaka manao film, anao ve zao, de nanao karazana casting kely zany zay de jerena hoe ah mety olo e, tsy fantako fa za moa zany miezaka manao an'izay hitako hoe mety. Fa anjaranareo public angamba ny mitsara an'izay hoe mety fa raha za miteny hoe mahay an, tsy sahiko miteny an'izany fa mavesatra be le mot hoe tsisy olo mahay zany fa le afaka manao angamba no manao de miezaka manome tsaratsara kokoa foana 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 zany arahan-kotrana le izy, arahana fianarana de avec le temps zany Mivoatra, mivoatra, mivoatra foana ilay izy. Isaorana Zagnahary. Ia. Tao anatin'izay fotoana be dia be izay izany niketrika ny nandro masaka izy tao anatin'izay ary araka ny nambarany teo fa ho avy amin'izay ny tena hoe ahafantarantsika an'izany hoe sanganasany atao hoe Stéphane izany. Manao ahoana, mety efa azo ambarambara ve hoe inona ilay bakira mety ho entina ao anatin'izany dia oviana no tena mety hivoaka ilay sanganasa? Ia. Le raha hiteny za hoe gadon-kira zany nahaizana anah aloha reggae, ary za vao mandray gitara ka hamoron-kira matetika zany reggae zany no tegna maro aloha e, kanefa zany raha ataontsika hoe za zany mi-se referer hoe live. Hoe ahoana moa zany ohatra hoe mahazo soirée na trois heures de temps za de ho diziniko am reggae foana ve nareo e a fa de lasa hoe miezaka zany mitady gadona hafa za moa zany amle maf- le mbola tsy mahafantatra za olo avy agny Anosy Sainte Marie Sainte Marie zany fiavianay fa za lehibe ta Tamatave De nandehandeha un peu partout Madagascar jiaby jusqu'à hoe nandalo kely amle ilana passeport regny ah de selon ny écoute-ko hatramin'izay sy ny solosako zany an, selon ny écoute-ko sy ny retraretra zany sy ny source-ko mihintsy an fomban-drazanay et tout Ohatran'ny hoe lasa namboly zavatra aminà zany le fréquentation-ko na ny namana mifampizara traikefa et tout de lasa maromaro zany le gadona zany finalement fa avy amin'ny maha Sainte Marie anà misy natao hoe bingy be aminay azy anaran'le rythme io zany sady tsy salegy io tsy bassesse io fa bingy be zany hoe dizy fa entre an'izay sady tsy sega izy tsy maloya fa zavatra mihetsika zany en gros e de aminah zany misy an'izay gadona zay zay zany gadona mihetsika ataonay fa zay tsy manao raha gasy dancehall ohatran'le sasany tsy hoe tsy hainay fa efa io zany nen'zareo e de aleo tsy maka tahaka intsony fa aleo le source mihitsy avoaka mba zaraina aminareo inoako hoe ho ety aminareo. Za zao naheno, za zao naheno mipatipatiny aho zao teo nahita nanatri-maso aho tena hoe ah ça va be, ça va be, ça va be. Fa tiako ahitsy kely fotsiny ho anareo izay mitandreny manaraka an'izao hoe tsy bingo be a, fa bingo be ein aleo Bingo be zany le tegna source anay agny e, zay le gadona fa le izy hoe à ma façon zay olo mpanao reggae zany lasa manao salegy de maheno anao hoe gadona hafahafa fa. Raha manao cabaret zany na soirée andro hafa any, tongava fa andihy anao. Tsy hoe mpanao reggae reo de tsy hoe mpanao reggae reo de hoe de ho dizina be zany ao amina reggae anatin'ny adiny telo a. Manana gadona tena mampiavaka azy izy Fa misy zavatra azo zaraina ao e. Sady hitantsika tsara mihitsy fa manana izany traikefa izany ny lehilahy na tamin'ireny fifaninanan-kira nataony ireny ary dia hitantsika hoe nisongadina ny lehilahy. Taorianan'ireny izy niasehan'ilay fiaraha-miasa tamina mpanakanto maro be ilay hitantsika niseho an-sehatra maro teto Madagasikara ireny. Dia efa hitantsika amin'izay fa nitombo araka ny nambarany teo hoe araka ilay fréquentation dia nitombo ilay talenta tao anatiny tao ary vao may mahatsara zavatra moa ny zavatra ohatran'izany. Ary izany gadon-kira noteneniny teo izany hoe hampiavaka anazy izay izao an, izay noteneniny teo izay bingo be izay an, mbola tsy dia mahazatra antsika loatra izany zavatra izany an, dia hita mihitsy hoe zavatra miavaka ihany koa no entiny ao anatin'izay dia. Tsika zany no mitsara anazy araka ny teneniny teo a izy de izy lehilahy mpanetry tena zay izy tsy de tsy de Sarotra be mirehareha le zay izy fa miteny hoe ya mahay na hoe ya hoe fa de iza. zay zany le izy a de ity fandaharana arahantsika ity moa zany tafatafa de sendra mba nihaona moa zany zahay de mba mitafatafa amintsika e ary mitafa amina bandy efa tafy tsika ie zany. Faly mahita anareo indray. Ya, zay. Dia mankasitraka an'i Stéphane, tsy nisalasala tonga dia nihaona tety amin'izao toerana izao dia tonga dia nitafatafa niresadresaka tao anatin'izay. Zay mahakasika an'iny.